professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao hoarainao miaraka amin'ny Lavage kely ho finaritra ny tontolo andronao. Lulain TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. Tapitra androany fivoriana tsy ara-potoana natrehindreo solomba mamoaka teny anivon'ny anteny miram-pirenena. Fotoana ihany koa ahataperan'ny fotoam-piasan'izy ireo nandritra izay 10 taona izay. Maro ny zava-nitranga nandritra izay, indrindra fa ny fandaniana ireo lalàna maro samihafa sy ny fiatrehana ireo toe-javatra nafampana nisy teto amin'ny firenena. Taoriny nandaniany olona ilay lalàna 001-2019 sy ny 002-2019 androany, dia tsy hanosy kely dia nisy ny fivoriana tsy azony rehetra natrehana nataona olona maromaro. Fivoriana izay mangataka ny tokony hametrahany filohan'ny anteny mirandoolona Rakotovao Rivo Fialana. 7 metatra miala ny vato eny am-pamarinana no lasa faritra mena voakasiky ny fifindra-monina anatin'ny fotoana tsy voafetra araka ny fanapa-kevitra ny fitondram-panjakana androany. Maro no efa mifindra ary misy ihany koa ny mangataka vahaolana hafa amin'ny mandraikitra. Miditra ao anatin'ny andro fahatelo ny lalao iadina ny amboarany Coupe des clubs champions de la zone 7 na ny CCC zone 7 androany. Azo ambara fa tsara ny fanombohan'ny ekipa malagasy ao anatin'ny fanitsanana ity. Ary farany, nahazo tohana avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ny lehibe ny mpanohitra ao Venezuela amin'ny tokony ampidirana fanampiana any an-toerana. Etsakilany anefa ny mpitondra any Venezuela izay manohitra izany fanampiana izany. Ny andindindreo avy hatrany. Tombo klasy tompoko va faly miarabantsika rehetra tonga soa indray eto amin'ny fampalalam-baovaon'ny Kolo TV amin'izao alina izao ary manasa anao anaraka izany hatramin'ny farany. Lafiny politika no isantarantsika ny fampalalam-baovao. Tapitra androany ny fivoriana tsy ara-potoana natrehindreo solombavam-bahoaka teny anivon'ny anteny miram-pirenena. Fotoana ihany koa ahataperan'ny fotoam-piasan'izy ireo nandritra izay 10 taona izay. Maro ny zava-nitranga nandritra io toy ny fandaniana ireo lalàna maro samihafa sy ny fiatrehana ireo toe-javanisy nafampana teto amin'ny firenena. Fanadidina etiny Henri Florian. Natina azahoan'ny hiaza voatery tsy maintsy isara. Koa andro hafa koa tsika mitsotro ho dia alevaratra. Eto ampamaranana ary dia manatitrantra ny fisaona sy fakasitrana feno atsika rehetra tonga nanome voninahitra izao lanonina izao ny tenako. Miarahana fitahian'Andriamanitra ho antsika rehetra, misaotra tompokolahy, makasitraka tompokovavy, dia ambarako ary efa mifarana izao fivoriana tsy ara-potoana teny miram-pirenena izao raha teo ny fivoriana farany amin'ity législature ity, misaotra tompokolahy. Tapitra an'io ny fivoriana tsy ara-potoana teny anivony anteny miram-pirenena. Fotoana ihany koa izay nahataperana ny fotoam-piasan'ireo solombavam-bahoaka izay niasa nandritra ny 10 taona katroka androany. Miisa 990 ireo lalàna lolanina teny anivony ity anteny miram-pirenena ity nandritra izay 10 taona izay, raha toa ka 12 kosa ireo filan-kevitra nandritra izany. Nandritra izay 10 taona ny asan'ireo solombavam-bahoaka izay, miisa fody ireo fivoriana ara-potoana ao tanterahana, raha toa ka 30 kosa ireo fivoriana tsy ara-potoana natrehan'izy ireo. Nisy ihany koa ireo solombavam-bahoaka namono ainy miisa 3 teny anivony ity anteny miram-pirenena ity tao anatin'izay 10 taona izay. Isan'ny nanamarika izay 10 taona izay ny fandaniana ilay lalàna izay niteraka savorivory teto amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fiovana matetika teo anivon'ny gouvernementa. Namarika manokana ny atao hoe ny 10 taona teto anivon'ny ity androm-panjakana ity dia maro. Indrindra tao anivon'ny atoko malagasy miaramianga dia raha tsika mahita fa
hatramin'ny fiantohan'ny mandat dia nisy zany atao hoe fiovan'ny bureau maharitra indroa izany ary tao anatin'izay ihany koa nisy ny atao hoe nanamarika nyity mandat ity dia nisy ny motion de censure na ny fitsipapitokisana ho an'ny gouvernemanta teo ihany koa ny nisy ny atao hoe déchéance na fanesorana na fampiatoana amin'ny asany ny filoham-pirenena teo anivony zany teto anivony ty androm-panjakana ity maro dia maro ihany koa ny fiovan'ny gouvernemanta izay nisy prime ministre efatra nandalo teto amin'ny anteny miram-pirenena nandrafitra ny gouvernemanta nandritra n'izay mandat izay angamba ataoko hoe vitsy amin'ny tantara Madagasikara no ahitana ao anatin'ny mandat anankiray misy fiovaovana toe-javatra ohatran'izany. Anatin'izay ny atoko malagasy miaramainga dia nijoro ary nanana ny foto-kevitra nijoroany tao anatin'izay 5 taona izay. Mamita ny mission dia ny mission le hoe mitondra ny feno vahoaka ho aty amin'ny gouvernement ary mitondra ny tatra ho any amin'ny vahoaka ary tokony misy résultat izay mission ataonay zay. Ka ity 5 taonany nanay tato anatin'ny assemblée dia raha ho anay mapara dia azo lazaina hoe niaigna tao anatin'ny tebiteby, niaigna tao anatin'ny tahotra ary niaigna tao anatin'ny atao hoe indraindray misy pression navy amin'ny vahoaka ny fidianay navy amin'ny fitondrana zay ny fandimby tao anatin'izay 5 taona zay. Amin'ny fafito amby 20 ny volana May ho avy izao no hiatrika ny fifidianana sy vahoaka indray isika malagasy. Lafiny politika izay hatrany lany tsy nisy nitsipaka teny amin'ny anteny merandolo ny maraina io ny lalàna 001 2019 sy ny 002 2019. L'olona miisa 12 no tonga nanatrika ny fivoriana ka nandany ireo lalàna ireo. Fanadidina entiny Andry Rarsan. L'olona miisa 12 no nandany tsy nanisy fanovana ny lalàna 001 2019 izay manome fahefana amin'ny filohan'ny Repoblika Madagasikara handray lalàna itsovolana mandra-pitsangana teny miram-pirenena vaovao. Toraka izany ihany koa ny lalàna 002 2019 momba amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho totosaina ny 7 ny volana May ho avy izao. Nambaran'ireto olona ireto fa ho fametrahana amin'ny fitoniana politika sy ny fitoniana amin'ny ankapobeny eto amin'ny firenena no antony nandanian'izy ireo ireto lalàna misy roa ireto tsy nasiany mpanitsina. Feo amin'izay lafiny izay hatrany taoriny nandaniany olona ilay lalàna 001 2019 sy ny 002 2019 androany tetsy Anosikely dia nisy ny fivoriana tsy azo andrehitra natrehana nataona olona maromaro. Fivoriana izay mangataka ny tokony ametrahany filohan'ny anteny merandolona Rakotovarivo fialana. Fanampanazavana entiny Andry Rarsan. Manoloana ny fifandanjahan-kery politika vaovao misy eto amin'ny firenena dia mihevitra ireo olona maromaro fa tokony ametra-pialana amin'ny mahafilohan'ny anteny merandolona azy i Rakotovarivo. Manazava izany ny olona Cool Roger. Tranga atao dia izao sapanay fa tonga ny rivo-piovana fa miova aby raha iaby fa tokony handroso amin'izay ny olo ary tsy afaka mandroso raha tsy mitovy hevitra mitovy sympathie zany hoe olona mahay mifanaraka ka ny règle démocratique dia hoe l'alternance raha tsy mahatsapa an'izany dia tsy tokony hitondra ny androm-pahavikana rehetra. Zany tena atao zany hoe saika an'olo ny filohan'ny anteny merandolona zany mihitsy ka zay dia ny olona rehetra rehefa manateta zany majorité tena large mihitsy hoe an'olo ny filohan'ny anteny merandolona. Efa voasoratra tao anatin'ny fandaharam-potoana androany ty fivoriana tsy azony rehetra natrehana ny resahana ny tokony ametraha-piala amin'ny filohan'ny anteny merandolona ity nefa dia tsy norarahin'ity farany izany androany maraina araky ny nambarany olona Randriamiainga Aubertin. Arina tokoa le fanontanianareo teo hoe misy zavatra tsy dia milamina misy vaovao marisarisa atao amin'ny Sénat. Le tamin'ny maraina zao dia hoe affaire interne Sénat dia tokony mba niresaka zany ny filoha-tsaina Rivo Rakotovao ny keny le ordre du jour nefa rehefa avy eo izy mivoaka ny salle. Talohan'io nefa dia anatikary zay zavatra manahirana izay mampalahelo moa zany satria eto dia mijoro any tena hoe tratran'le message sady hoe nisy mihitsy le filazana hoe rehefa vita le fampandaniana an'le lalàna dia mivoatra ao isika sénateur ASVM misy zany. Tsy totosan'ireto olona maromaro ireto
ity fangatahana fametram-piana amin'ny filoana teny mirandolona ity androany. Nanambara nefa reto roa olona ireto fa mbola hitako fametram-pianana io amin'ny fotoam-pivorinana manaraka. Tontolo ny fahasalamana, vaksiny niady amin'ny kitrotro misa 4 tapitrisa no aparitaka manerana ny nosy. Hoy ny filoham-pirenena ny nandritry ny fandalovany tao Ambilobe androany. Ny distrikana Ambilobe izay isan'ireo distrikana ahitana fahavoazana be indrindra no ny valana aretina kitrotro izay. Misa 420 ireo namoy ny Indy ary mihoatra ny 700 ireo ankizy sy olon-dehibe tratra ny aretina. Gaetan Andretsilavo. Isan'ireo distrika voamafy amin'ny aretina kitrotro ny distrikana Ambilobe. Matratra 420 ny ankizy maty ny aty aretina ity ary mahery ny 700 ny ankizy sy ny olon-dehibe tratra ny aretina. Tonga nijery fotony fahavoazan'ny vahoaka Ambilobe ny filoha Andry Rajoelina ary nitondra fanafody maro sy fitsaboana maimaim-poana ho an'ny mponina ao an-toerana. Natolotra teo ihany koa ilay unité mobile de santé, fiara misy fitaovana manara-penitra atao hôpitaly fitsaboana ireo marary. Idina manerana ny fokotany rehetra manerana ny distrika io camion io ary tsabo maimaim-poana ny zanaka malagasy. Ankoatr'izay, atao eny anivon'ny sekoly manerana ny nosy ny vaksiny ary vaksiny miisa 4 tapitrisa no atao amin'izy ireo izay zaza 9 mbolana hatramin'ny 7 taona. Andikanantsika tanteraka ny aretina kitrotro sy na ny kisosy moa aty Ambilobe ny anarany izay miteraka fahafatesana betsaka dia naka mifanapa-kevitra ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny OMS sy ny UNICEF fa misy vaksiny eo amin'ny 4 million eo ny isany izay ho aparitaka manerana ny Madagasikara ary atao eny anivon'ny sekoly ary misy ihany koa ny camion mobile ohatran'ity zany izay andehany amin'ny commune na district izay tsy tratran'izay fitsaboana izay ka ny vaksiny dia maimaim-poana ary oringantsika tanteraka izany aretina kitrotro zany eto Madagasikara. Fa ny zaza malagasy rehetrarehetra zany manomboka amin'ny 9 bolana parapatonga ny 7 taona dia ho atao vaksiny maimaim-poana avokoa zany. Nanentana ny ray aman-dreny rehetra ihany koa izy mba anaraka io toromarika io ka hanao ny vaksiny ny zanany. Ny tanjontsika dia ny hanafoana tanteraka ny aretina kitrotro raha ny fanazavany hatrany. Mila ny vaksiny dia ilaina mba hisorohana ny aretina. Aloha misoroka toy izay mitsabo ka mihetsy dia manentana ny ray aman-dreny rehetrarehetra ary fiara-miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamana miaraka amin'ny UNICEF miaraka amin'ny OMS mba hanao an'izay vaksiny izay. Eto moa dia mahafinaritra satria ny akamaroan'ny mponina sy ny vahoaka aloha zany dia tena misaotra ny fitondram-panjakana mba amin'izao fikarakarana atao zao. Izay ny teneniko hoe mila mientantsika rehetrarehetra mba hiady amin'izao valana aretina izao. Ny fiaraha-mientany tsirairay araka izany no ahafahana mamongatra ny aretina kitrotro izay miamahazo vahana eto amintsika amin'izao fotoana. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony, nilaza ihany koa ny filoha fa hiverina any avaratry ny nosy amin'ny volana ambony ary atomboka ny asa fanamboarana ny lalana mampitohy ny Ambilobe sy Voemara, Ambilobe sy Diago. Mbola betsaka ny asa atao izy ary ny fampanzoana rehetra tsy hita teto nandritra ny 17 taona dia ho tanterahantsika ao anatin'ny fotoana fohy. Fa ho amoraina ary hivoaka tsy ho ela ny fanambaram-pananana en ligne. Hoy ny Onivy Biancoto ry ny fanambaram-pananana nataony Zandary teny an-toerana androany. Ny fanambaram-pananana izay voarafitry ny lalàna momba ny ady amin'ny kolikoly ary mahavoasazy ny tsy fanatanterahana fanadidina avy hatrany. Nisy ny fanjakana tsara tantana sy ny mangarara tanteraka no antony hanaovana ny fanambaram-pananana. Araka izany, samy tokony hanao fanambaram-pananana avokoa ireo mpiasa-panjakana ambony, manomboka eo amin'ny Prime Ministre, mandalo amin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta, ny mpitsara, ireo mpanara-maso isan-karazany ka hatramin'ireo tale eo anivon'ny sampandraram-panjakana isan'ny tokony. Indray maka isaky ny 2 taona no anatanterahana izany araka ny lalàna vaovao 12 tsipika 20 momba ny ady amin'ny kolikoly. Ny teo anivon'ny Zandarmarim-pirenena no nanatanteraka ny fanambaram-pananana teny amin'ny Bianco androany. Fanambaram-pananana miisa 350 sy 200 no naterin'izy ireo. Ireto farany izay nanamafy hatrany fa ho tohizana ilay hoe Zandarmarim-pirenena madio. Mbola mitohy ny Zandarmarim-pirenena madio ary vao maika ao amafisina azy. Marina tokoa fa maro ny fanomezantsiny satria maromaro ireo zandary izay naterina teny amin'ny tribonaly no ny antony maro isan-karazany. Izahay ato amin'ny Zandarmarim-pirenena dia manamafy fa izahay dia tsy mpitahiry olon-dratsy. Raha misy olona manao tsy manjary ato aminay ato tsy izahay mihitsy no hiaro azy satria
zay dia olo ny lalàna ka dia anjarany rehetra no mijery fa raha tsy tia anaraka ny lalany rehetra sasany zany dia mandeha mahitsy ary miasa madio. Indray ny lalàna ny tsy fanaovana fanambaram-pananana sy ny fanaovana fanambaram-pananana diso. Voasazy ny lalàna ary mandoa onitra 10 tapitrisa ariary ary migadra 3 hatramin'ny 5 taona ny tsy fanaovana fanambaram-pananana izay voalaza fa ho amoraina ary eo andalam-pametrahana izany ny eo anivon'ny Bianco. Iny zay fanamorana zay dia ilay voambara amin'ny teny baiko hoe déclaration en ligne eo andalam-pametrahana ny paipaika rehetra sy ny fitaovana ahafahana manatanteraka izany izahay amin'izao fotoana izao. Ary ankoatran'izay fanambarana en ligne zay na amin'ny alalan'ny internet dia misy koa mbola misy ary mbola azo ampiasaina ny fanambaram-pananana antaratasy antsoratra izay aterina amin'ny Bianco na zany ento Antananarivo aty amin'ny Foibe na any amin'ireo ramparty ny Bianco eo anivon'ny faritany 5 ankoatrana Antananarivo. Ka entanitsika zany anao an'io adidy io fa adidy masina eto amin'ny firenena io amin'ny fametrahantsika ny mangarahara ao anatin'ny ady amin'ny kolokolo zay matimatesantsika amin'izao fotoana izao. Ny volana aprily ho avy izao raha ny fanazavana no afaka ampiasaina io déclaration en ligne io. Efa misy ny fepetra ho raisina iadina amin'ny piratazy raha ny fanazavana hatrany. Manjavonjavo tanteraka ny toy ny fandrarana ivoaka ny faritry ny Repoblika Madagasikara avy amin'ny Ministera ny Atany sy ny Fitsinjaram-pahefana ny antefa tamin'ny olona 4 ny fiatomboan'ny volana janoary teo. Laza androany ny pampanolalàna fa mijanona ho tsy ambaratelo hatreto ny toy izay. Fanadidina entiny Michel Aranartson. Ray volana aoriany ny famoahana ny fandrarana ivoaka ny faritry ny Repoblika ny Madagasikara na ny interdiction de sortie du territoire de Madagascar ny antefa tamin'ny rajonam-bola mpanolotsana manokana ny filoha teo aloha rajonary mampianina hery mivady ny minisitry ny serasera teo aloha Razasan Ary Laurent, Razara Pierre Fidèle ary ny kandidata amin'ny fifidianana filohan'ny pirenena farany teo Erinay Vofanisoa tsy misy mipika ny toin-draharaha io maraina io. Laza ny pampanolalàna na ny procureur général André Amseza Charles fa mijanona ho tsy ambaratelo ny raharaha rehetra fandrarana ivoaka ny faritry ny Repoblika Madagasikara, isan'izany ny raharaha mikasika ireo olona 4 voatonona teo aloha ireo. Laza ihany koa ity farany fa tao anatin'ny fotoanan'ny vacances judiciaires no nisiany ny raharaha iny ka mbola manjavozavo tanteraka amin'izao hoe aiza ho aiza. Raha ny fanazavana azo hatrany ny fampitsaharana ny fitoriana avy amin'ny mpitory, famoahana ny didy fampitsaharana ary tokony hisy ny fanapahana avoaka ny ministeran'ny aditany sy ny fitsinjaram-pahefana mampamifantatra fa misy izany na ny antsoina hoe levé avoaka ny procureur général. Ireo rehetra ireo no ahafahana milaza fa mijanona ny IST. Ireo rehetra ireo izay tsy mbola nisy nivoaka amin'ny fomba ofisialy sy fatam-bahoaka. Hatreto izany raha toka ny 9 janoary teo no nivoaka izay IST izay raha ny fanazavana azo mbola mitohy ny fanadihadiana rehetra, mbola tsy misy ihany koa ny didy fampitsaharana, mbola mitana araka izany ny fandrarana ivoaka ny faritry ny Repoblika ny Madagasikara. Raha tsy ahivana fiantsiana amin'ny fankahalana sy fitariana ny olona itokana no votoatin'ny fitoriana napetraky ny DLC na ny direction de la législation et du contentieux antony izao IST izao. Andrasana araka izany ny toy ny tsiraraha ity. Izany amin'ny faraka nambara tamin'ny lohatenim-baovao teo dia 70 metatra miala ny vato eny ampamarinana no lasa faritra mena voakasiky ny fifindra-monina anatin'ny fotoana tsy voafetritra araka ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana androany. Maro ny hoe fanifindra ary misy ihany koa no mangataka vahaolana hafa amin'ny tompon'andraikitra. Fanadidina. Tsy 50 metatra miala n'ireo vato lehibe eny ampamarinana ihany no asaina mifindra. Nanomboka androany, niova ho ireo tafiditra anatin'ny faritra 70 metatra miala ny vato nisy ny filatsahana izany faritra mena izany. Nanomboka io maraina io araka izany toy ny fitaomana entana ataondreo mponina, misy ihany koa anefa ireo tsy manaiky ny findra. Fa tokony hoe jerena hoe inona ny tokony atao hisorohana an'ilay loza, tokony diovina, misy kanala any ambony any nge afaka velomina le kanala diovina mba evitera zany le fako any ambany any esorina reo fakatsiro sy tsy voatsiro tsy haiko tsony ny anarany dia mba jerena rehefa madio dia hita hoe ty vato ty tokony hirotana mila esoritsika ty. Zahay zany eto amin'ny faritra ambanina ampamarinana tompoko dia afaka miala mihitsy zay amin'ny fotoana nadiovana an'le vato ery ambony ery. Fa rehefa mba voadio kosa le izy dia tsy maintsy zay miverina fiainana andavanandro. Tsisy ny fandravana trano raha ny fanazavana.
Isan'ny antony nampitarana ny faritra mena ity ny fitandrona ny ainy mponina ety amin'ny manodidina. Misy ireo vato mbola eny latsaka. Nisy moa dia fanatanterahana ilay baiko nomen'ny gouvernemanta zany ny conseil des ministres hoe évacuena ny olona zany zay tafiditra ao anatin'ilay faritra mena. Izay hitanareo moa zany zao ilay bandy zany zao. Saika ny tanàna ray manontolo mihitsy, saika ny tanàna amban'Ampamarina ray manontolo mihitsy. Tamaraina moa dia nisy olana kely hoe fandravana. Dia voaterina hitsy izy hoe tsy fandravana fa fanalana. Mbola misy vato atahorana ankoatran'lefa ny atahorana misy fa le hoe dia tena hanao éjection tongatra aty hoe tsy zay zany ngery ambany be le kaiky mipopéry e. Esa ohatra le atahorana. Ny atahorana ny amboniny ihany no atahorana fa le ananina tsy raha ny ety ambony ety aloha za mino fa tsy na reto ambony lazaina fa tena secteur zona rozy reto ary za mino fa tsy ho tonga intsony le vato. Raha ny tatitra farany hatreto efa mihatsara ny fahasalaman'ireo tsabony eny anivon'ny HCR. Mbola folo ihany ireo manaraka ny fitsaboana eto amin'ny hôpitaly Ravoahangy Andrenavalona. Zany hoe efa tsisy tsony zany amin'ny vonjena na amin'ny réanimation urgence fefa niakatra ny amin'ny service daholo zany le anankiroa farany tao zany fitsaboana dia mandeha mizotra amin'ny atsakany sy anlavany arak'ireny efa notenen'ny premier ministre lehibe gouvernemanta reny zany dia efa raisiny an-tanana ny fitsaboana an'ireo marary eo. Raha tsy hivona efatra no namono ainy vokatra ity loza teny amban'Ampamarina ity. Tsy vao izao ihany koa no nitrangana izany tetỳ an-toerana. Efa misy ny toerana natokana ho an'ireo ifindra ireo ankilany ary fepetra izay nentina hitandrona ny ainy tsirairay no niraisy ny fitondram-panjakana. Fanaraka dokavatra indray isika izao mialohan'ny hanohizana ny fampahalalam-baovao toa ny mikasika ny resaka fanorenana tsy ara-dalàna sy ny maresaka ara-panatanjahantena. Raha vetra ny ary izay dokavatra izay. Zava-baovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium sy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina ento fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça fide que numéro 1 Malagasy. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres étoiles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamati. VTI, prêt à vous servir. Bien sûr que tu es la première à m'appeler, maman. On est au milieu de la nuit. Ta mère t'appelle toujours si tôt le matin. Seulement pour mon anniversaire. C'est vrai alors? Tu sortais avec un bébé? Oui, maman, je sors avec un bébé. Et ça ne pourra pas devenir sérieux entre nous parce que sa mère est toujours dans les parages. Ne mange pas de pain. Oh non! Quand est-ce que tu vas lancer ta ligne de robe de soirée? T'es le Picasso de la mode. Regarde. Ouais, mais Picasso n'aurait pas un découvert de 1000 ans à rembourser. Très bien, alors on encourage Adam. Où est Adam? Ah, il est là! There's only you and me and we just disagree.
Araka ny bonne annonce iny dia happy birthday indray no oronan tsara iray ny eto amin'ny Cool TV New Alina. Izay ny amin'iny fa manoloana ny raharaha fanondrenana tamboho nampisy 10-10 tamin'ny ponina eny Ambatomaro. Mangataka ny tompona andraikitra hidiny fotony hijery ny tena zava-misy marina izy ireo. Ny ponina eny an-toerana izay samy manana ny fomba filazany azy. Gaetan Andriatsilava. Efa notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ny herinandro lasa teo fa nisy ny tabataba teny Ambatomaro no ny fananganana tamboho teo amin'ny lalana. Nilaza ilay tompon'ny tany fa lalana hafa no natokana ho an'ny daholobe na chemin public sy ny chemin privé. Efa nisy ny fampilazana sy ny fampiresana tamin'ireo mpampiasa fiara vaventy izay manimba ny trano raha ny fanazavana. Milaza ny olona fa chemin public any aty dia chemin privé ny eto dia chemin public any aty tsy possible zany ozy izy ny tao ity coordonner la porte ty plan seoko anareo ty fa zao ny zavatra amin'izao ny ancienne route publique ity ka raha hitady ny lalana ry zareo mazava be tsy te fanadala amin'ny olona tompon-tany dia ity lalana ancienne route publique ty asena jerena ity malalaka be ato ity fa ity ancienne route publique ty nanaovan'ireo trano isan'ny nanao trano ao ireo mpampiasa camion mandalo eto amin'ity tokotaniko ity dia aty amiko ny antony nanaovako ny famefena iny dia vokatry ny simba ny tranoko tanao ngambo toy misy fissure le izy raha nandalo teninareo dia nahita fa misy fissure le trano izay ny antony. Tsy tapaka tanteraka ny lalana raha ny fanazavana fa ireo fiara vaventy izay voalaza fa manimba ny trano no tsy afaka mandalo intsony. Le espace kely tsy hoe camion tsy afaka mandalo fa iny napetrako lalan'ny tomobile fa ny camion zay efa nanaovana signification hoe sortie ces véhicules lourds camion engin etc. Izay no tsy tafiditra eo intsony fa ny tomobile kely sy ny olona dia tafiditra somatsara fa tsy enclavé araka ny filazan'ireo olona mitangorongorona ireo ny olona mandeha eo. Mangataka ny tompona andraikitra hidina any an-toerana hijery ny tena zava-misy marina ny ponina eny Ambatomaro na ilay tompon'ny tany na ireo ponina manodidina sy ireo mpampiasa fiara vaventy. Araka ny nambara teo dia tsy hita mazava ny fepetra ny raisiny komina Antananarivo manoloana ny firongatry ny fanondrenana tsy ara-dalàna notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao Cool TV. Mitoy ny asa fanondrenana etsy Ambohijatovo ambony nanaovana fanadihadiana. Mitaky ny hanajana ny rafitra ny fotony ny fokotany ahafana mandrindra ny fanajariana sy ny fandamina ny tanàna Antananarivo. Yves Richard. Taorian'ny antso fanairana nataon'ny mpanao gazety ny Cool TV FM tamin'ny taondasy. Tsy hita mazava amin'ny fipetra ny raisin'ny komuna Antananarivo momba ny firongatra ny fandrenana tsy ara-dalàna. Mitoy ny asa ho an'ny fandrenana ny etsy Ambohijatovo ambony izay voarara ny lalàna laharana 512 tsipika ohatra 2 mifeny fanajariana an-tany sy ny didim-panjakana laharana 43-32/2018 tiré M2 pat/SG/DGAT/développement. Tsy nisy nanakana ny fandrenana hatramin'ny fotoana ny tanterana ny zava-misy teny an-toerana. Hoy ny tompon'antoka voalohany fototra-afitrasy. Nisy fampiatsoana fotsiny izao le tamin'iny tamin'izay mbola niady tany dia efa nandeha tany izy. Ny asa aloha zany dia mbola mandeha ara-dalàna ihany hatramin'izao. Fa zay zany izao dia manao terasement aloha fanarahanay. Mbola ho totofany ity zany hoe ny aty fotsiny zany sisa ny rambole atao amin'ny elanelany ato. Fa ny aty rehetrarehetra zany dia vato ohatr'izao ahitana azy zao. Tsy afa manoatra manoloana izany ireo rafi-panjakana iny fotony. Maro ny tsindry sy ny baiko mandrara ny fokotany tsy hitsabaka amin'ny fandrenana samihafa toy ny tranga tetsy am-patsakana raha ny fanazavana. Mitaky ny hanajana ny an-tanatohatra sy ny rafitra mifeny fitsinjaram-pahefana tena izy ny fokotany raha ny fanazavana. Tokony hohajaina ny an-tanatohatra sy mba omena asiny zany ny fokotany amin'ny mahafokotany azy hoe aty fotony. Dia zay zany tena tokony ho izy tokony hohajaina fa tsy atao tsinotsinona zany sy dingadinganina fotsiny amin'ny zavatra rehetra mandeha zany. Tokony andraisana fepetra enitra ny fandrenana tsy ara-dalàna raha ny fanazavana. Ankoatra ny gaboraraka terany amin'ny fandridrana sy ny fanajariana ny tanàna, ahiny tera-doza zany raha ny faneho-kevitra ny mpanara-baovao. Efa manomboka tandindro-mindoza ireo trano sy fototra-afitrasa manodidina ho an'ny fokotany amin'ny patsakana raha ny fitarainana azo hatrany.
Lasibatry ny fanaparam-pehefana ataony fikambanana Bonglava Maitso ny faritra Rovana sy ny fambolena ao anatin'ny distriktan'ny Port Berger. Fianakaviana miisa 10 anatin'ny komina 3 no mitondra faisana raha ny fanazavana. Miantso ny ministera ny tompon'andraikitra ny fikambanan'ny ben'ny tanàna hijery fotony izany raha ny fitarainana androany. Ivrisaratra no mitondra fanadihadiana. Mivonaraka ny tokony ho izy ny fitantanana ny faritra Rovana ataon'ny fikambanana Bonglava Maitso ao amin'ny distriktan'ny Port Berger ho ny fikambanan'ny ben'ny tanàna avy any amin'ny faritra. Ankoatra ny fandripahana tsy ara-dalàna ny ala, miroso amin'ny famotehana ny fambolen'ny mponina ihany koa ny fikambanana raha ny fitarainana azo. Raha tiana takina eto izay mba tokotany efa nadio afa folo taogno mahery agny ihany mandeha agny amin'ny 3000 hectares zao mahery. Zay ny ambolen'ny vahoaka agny andrivony moatra agny agny zany ary ny olo vilominy moatra an'izany tegna mangataka amin'ny tompon'andraikitry mba tsy ho apefy amin'izay atan'ireo namagna. Reo zany no tsy mahay teknika mpitantana ka hany ka manimba le sotoaviny zany zay iaingan'ny fiarahamoniny any an-toerana. Fanamboly le olona tokony angatahana zany ajanona aloha. Afaka indray le vokatra zay vao tegna mitazona mafy tsy idiran'le olo tokony. Fianakaviana manodidina ny 10 anatin'ny komuna 4 ao anatin'ny distriktan'ny Port Berger no mitondra faisana vokatra ny fanaparam-pahefana ataon'ny fikambanana raha ny fanazavana. Miantso ny rafim-panjakana isan'ny tokony sy ny ministera tompon'andraikitra ny fikambanany ben'ny tanàna hijery fotony ny zava-misy any an-toerana raha ny fitarainana androany. Matetiky moa ny lalàna dia apetraka taratasy fotsiny fa ny fampiaragna azy tsy tanteraka. Avy eo miteraka zavatra hafa. Mivily amin'ny tany hafa. Rehefa magnano zavatra moa koa ty zany mboagna dia fa igny tanterahy. Tara be zany le fampiaragna le fiarovagna le tiala raha miteraka problème zao iainana zao zany. Raha nijerevako dia hoe apetraka hoe mitondra fanjakana ankehitriny mba tokony hijotsy an-toerana mihitsy hijeriny mariny fa hafa ny solution politique, hafa ny solution technique. Teknika misy ny ilaigny aiza ny mety atao, aiza ny azahoagna tombontsoa bebe koa ny fiarovagna reto faritra reto ve sa ny famelagna azy ivelomany voaka andrivony maro agnaliny maro. Tsy mazava ho ny fikambanany ben'ny tanàna ny antony sy ny fahefana hafahan'ny fikambanany Bonglava Maitso mandripaka ny ala ao amin'ny distriktan'ny Port Berger. Toy izany ihany koa ny fibodona tany no hajaren'ny mponina ny politaonany maro. Ambonin'izany ny alalana ahafahan'izy ireo mamotika ny fambolen'ny mponina raha ny fitarainana azo. Antsoavy no ataon'ny fikambanany ben'ny tanàna avy any amin'ny faritra hijery akaiky ny mahakasika izany tsy hatongavana amin'ny fifanoherana samihafa. Fa misy andian'olona mitrandraka mitsokotsoko ireo azo sarobidy eo amin'ny valan-javaboary nandasibe amin'izao fotoana izao ho ireo mpiaro ny ala sy ny mpiseradia amin'ny faritra iny. Miantso ny fandraisana andraikitra aingana avy amin'ny ministera tompon'andraikitra izy ireo. Fanadihadiana entiny Onasaina. Zany camion maromaro mivoaka ao amin'io ala nandasibe io any amin'ny toerana io maka azo amin'ny alina ary olona guide zany hoe mpiaro ala any le mpitarika ala dia efa impiriny teny taminay ohatrany hoe niteny izy ohatrany hoe tsisy mpiaina anefa fantatsika tsara zany andasibe zany fa anisan'ny toerana be mpizahatany indrindra eto Madagasikara dia mazava hoazy fa reny ala sarobidy palissandre reny ala lafo reny reny zany nikapain'le olona dia entiny tateriny amidy ary mivoaka ny voaka nandasibe le izy reny ala azo sarobidy reny zany kanefa anatin'ny mariana faritra Rovana zany hoe tokony tsisy hikitika zany kanefa mbola misy an'izany. Araka izany ahina oringana ny azo sarobidy ao amin'ny valan-javaboary nandasibe indrindra ao amin'ny parka Mantady vokatry ny fitrandrana tsokosoko misy any an-toerana. Misy amin'ireo mpitrandraka ala na azo fahazoan-dalana raha ny fanazavana trany no manapatra ny fahefana omena azy ireo ka mitrandraka amin'ny faritra tsy nahazoana alalana. Ty famoahana permis de coupe ity ihany koa zany dia mila raha maro tsara hoe atraira le permis de coupe dia inona daholo ny voakasika izy io fa misy zavatra tsy dia milamina koa zany fanomezana permis de coupe ho an'ireo le mpitrandraka ala zany satria fantatra mihitsy hoe raha ohatra manana permis ianao alaiza le trandranao inona le qualité an'le hazo alainao dia tokony ohatr'izay daholo zany nivoaka fa tsy vita an'izay rehefa manana permis dia mandripaka dia tsy misy lay contrôle an'izay zavatra izay fa dia mandeha ho azy daholo vokatrizay aloha zany raha malala zavatra misy eto Madagasikara zany fa tsy eo andasibe ihany corruption angamba ny tena hita mihitsy hoe vokatrizay le fitrandrana illicite zay satria tsy mifanaraka amin'ilay fahazoan-dalana omena lay
fitrandrana atao le izy tokony ajanona tanteraka mihitsy aloha permis de coupe ray aloha zay dia voalohany tokony omena tombontsoa koa zany ny olona manodidina an'le parka satria mahatonga an'le olona tsy manapaka an'le azo tsisy tombontsoa mivantana direct any amin'le olona zany dia mahatonga an'le izy koa ny olona autorité ao amin'ny toerana mihitsy milomano ao anatin'io fikapana azo io dia tsara angamba mba hojerena akaiky ihany izay fandraisana ndraikitra aingana fanomezana asa ireo mponina manodidina ny valan-javaboary ireo no isan'ny vahaolana roson'izy ireo eo ihany koa ny fiarovana ireo asarobidy mbola tsy voatrandraka fa ihany koa ny fanokafana fanadihadiana amin'ireo izay tomponantoka amin'ny fitrandrana tsokosoko misy any an-toerana sy amin'ireo valan-javaboary hafa raha izao no mitoy hoy ireto mpiserady sy mpiaro ny alina ireto itsitotongana ny tany mpizahan-tany ho tonga hito Madagasikara antony anairan'izy ireo ny tomponandraikitra isan'ambaratongany. Tontolon'ny kolontsaina kosa indray tokony ho tafiditra anatin'ny vaky irasan'izao tontolo izao ny tanàna ambony na ny Hauteville hoy ny ministry ny kolontsaina Androany ilaina ankilany ny fikajiana sy fiarovana ireo vakoka malagasy izay isan'ny ahafahana mampitombo ny lisitra ireo tokony ho vakoka irasan'izao tontolo izao izay ravetra ny fanadihadiana. Maro amin'ny vakoka malagasy no tokony hiditra anatin'ny vakoka irasan'izao tontolo izao na ny patrimoine mondial isan'izany ny tanàna ambony. Hatreto tsy mbola mamaly ny fenitra ahafahana mampiditra izay Hauteville izay ny zava-misy ankehitriny ny fanazavana. Ny tena maika indrindra zany dia ny hoe ny fisian'ny fampitoviana lenta zany ny tanàna na ny toerana izay hitsangana na mitsangana eny amin'ny toerana iny mba hanaraka n'izay hoe rafitry ny maha-patrimoine mondial izay zany ilay niteneniko teo hoe misy fenitra mila rana ny lokon'ny trano ny bikabikan'ny trano tsy atao moderne loatra fa atao manaraka n'izay maha hoe vakoka izay zany dia izay anisan'ny niarahana ny asa akaiky sy aingana zany amin'izareo anatin'ny commission nationale ny UNESCO. Ny taona fito sy roa arivo no nanoratra nangataka ny fampidirana vakoka ho anatin'ny patrimoine mondial farantsika. Ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo kosa raha iverenana no sy ny fitombon'ny liste indicative de Madagascar na ny lisitra ireo vakoka angatana hiditra anatin'izany. Hatreto araka izany miisa raika ambin'ny folo no anatin'io lisitra io. Hatramin'ny taona roapolo sy roa arivo no nambara ho tokony anatafidirana ny tanàna ambony ao anatin'ny vakoka irasan'izao tontolo izao. Fiaraha-miasa iarahana amin'ny fitondram-panjakana sy ny UNESCO. Izany amin'ny feo amin'ny maresaka ara-panatanjahantena kosa indray miditra ao anatin'ny andro fahatelo ny lalao iadina ny amboarany Coupe des clubs champions de la zone 7 na ny CCC zone 7 androany. Azo ambara fa tsara fanomboana ny ekipa malagasy ao anatin'ny fifanitsanana ity. Ireo voka-dalao nandritry ny andro faharoa no entiny Henri Florian aminao ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Militra ao anatin'ny andro fahatelo androany ny fifanitsanana. Ny fiadiana ny tompon-daka ny faritra fahafito na ny CCC zone 7 eo amin'ny taranja volleyball izay tanterana etra amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina izay nanomboka ny alahady lasa teo izay tsy farana raha tsy amin'ny alahady ho avy izao fa folo ny volana febroary. Ekipa 12 no mandray anjara ahitana 12 ho an'ny sokajy lehilahy raha 10 kosa ho an'ny sokajy vehivavy. Raha ny voka-dalao nandritra ny andro faharoa omaly lalao voalohany fiaona teo amin'ny ekipany M Chapere avy atsy amin'ny Nosy Mayotte izay nifanarana tamin'ny ekipany Katborn VBC avy atsy Maurice. Laviny ekipany VBC tamin'ny seta voalohany 10-12, seta faharoa 4-10-12 ary ny seta fahatelo 8-12 ny ekipany M Chapere tao anatin'izay lalao izay. Teo amin'ny lalao faharoa indray kosa fiaona teo amin'ny Anse Royal avy atsy amin'ny Nosy Chessel izay nifandona tamin'ny ekipany Track Bar Black Ranger avy atsy amin'ny Nosy Maurice. Niondoka teo anatrehany Anse Royal ny ekipany Black Ranger tamin'ny seta voalohany 15-12, seta faharoa 15-12 ary ny seta fahatelo 15-12. Teo amin'ny lalao fahatelo indray kosa fiaona teo amin'ny ekipany AMVB Madagascar sy ny Orange Club d'Amitié avy atsy amin'ny Nosy Maurice. Niondoka teo anatrehany zareo vahiny sika malagasy tamin'ny seta voalohany 17-15, seta faharoa 9-14, seta fahatelo 18-15 ary seta fahaefatra 18-15. Teo amin'ny lalao fahaefatra indray kosa
fiaona teo amin'ny ekipa ny Cosfa Madagasikara sy ny club sportif Pamplemousse avy atsy amin'ny nosy Maurice. Tsara ny vokatra ho an'ny ekipa ny Cosfa raha nivoaka ampandresy tamin'ny seta voalohany 5-20, seta faharoa 2-20, seta fahatelo 5-7 ary ny seta fahaefatra 5-1. Teo amin'ny lalao fahadimy ndray kosa ho an'ny sokajy jajavavy izay niona ny Alstar avy atsy amin'ny nosy Mayotte sy ny BAS avy eto Madagasikara. Nandraviny ekipa ny Alstar isika malagasy tamin'ny seta mazava, seta voalohany 2-20, seta faharoa 7-20 ary ny seta fahatelo 7-20. Ny lalao farany ndray kosa fiona teo amin'ny ekipa ny Premium Skippers avy atsy Seychelles sy ny Knampsa Sport avy eto Madagasikara. Nazava ny fandresena ny ekipa ny Malagasy seta voalohany 9-20, seta faharoa 7-20 ary ny seta fahatelo 9-20. Tombony lehibe ho antsika eto Madagasikara araka izany ny mandray ny lalao iraisam-pirenena tahaka izao. Inona sy antenena fa tsy voaka ny faritry Madagasikara ny amboara eo amin'ny fiadina ny tompon-daka ny CCC zone 7 ity. Izay ihany koa tompoko kilasy tompoko vavy namarana amin'ny fampahalalam-baovao tamin'ny ity anio ity. Angaisitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. La 4G Patelma vous a présenté Ny Vavao. Narainao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Narainao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao.